ireo vaovao eo amin'ny lafiny fizahantany natomboka androany ary aharitra roanjo ny fikionan-doly lehibe ho amin'ny fampiofanana momba ny asa manodidina ny fizahantany izay atao etsy amin'ny Carlton Anosy. Rotsy Rakotony Rainy sy Mamy Rasoanay Voajanahary. Ahafahana mametraka ny fiaraha-miasa eo amin'ny sehatra miankina sy tsy miankina, entina ampahafantarana ireo tanjona ho amin'ny fametrahana ny paikady nasionaly amin'ny fampiofanana ny asa eo amin'ny sehatry ny fizahantany dia nitanterahana nanomboka androany ny fikionan-doha momba izany. Ny 50%-n'ireo mponina eto an-toerana dia tanora avokoa ary manana olana eo amin'ny fitadiavana asa avokoa izy ireo, ka izany indrindra no isan'ny antony iray nanaovana ny fikionan-doha mba ho isan'ny vahaolana ho an'ireo tanora ny fanomezana asa ireo fampiofanana amin'ny asa manodidina ny fizahantany. Sehatra maro raha nambaran'ny ministry ny fizahantany no mbola mila hatsaraina ary hamafisina amin'ny alalan'ny fampiofanana. Tana tombony ny fizahantany androany, tokony atana tombony izy rapitso ary ireo génération future taranaka faramandimby dia mbola hahita tombony amin'izany. Donc misy attitude na faute de bonne conduite zay tokony miadopte amin'izay tourisme durable zay, zay zany aloha karazana base anakiray lehibe. Faharoa, amin'ireny firenena zay tanombo sehatra fizahantany reny dia matetika misy ihany koa ilay fizahantany mamoafady le tourisme sexuel impliquant les enfants. Zay zany dia tsy maintsy atao ihany koa ny fomba isorohana amin'izay, ka ireo zavatra anankiroa lehibe ireo a dia tsy maintsy miara-miainga amin'ny formation izay omena ireo olona ao sehatra fizahantany. Anisan'ny mandray anjara mandritra ity fikionan-doha ity moa ireo manam-pahaizana sy matihanina malagasy vahiny momba ny lafiny ara-pizahantany. Tsy latsaky ny 40 ireo vahiny matihanina tonga nanatrika ity fikionan-doha ity. Ireo hevitra mivohitra amin'ity fikionan-doha ity arak'izany no aravina ary entina andrafetana ihany koa ny paikadim-pirenena ho amin'ny fampiofanana momba ny asa amin'ny tontolo ny fizahantany. Raha ampitso arak'izany no ahafantarana ireo vetikevitra momba izany.